Ty zavatra ty no andramana le izy, transport par cable téléphérique moa ny fitenenantsika azy, ary raha tsy andramantsika zavatra efa vita fa natsangana izy ty de manahirana. Ohatra zao ny anana amin'ny embouteillage de natao ny rocade, de natao ny boulevard de l'Europe, de natao ny boulevard de Tokyo, de tamin'izany andro zany misy nanakiana hoe ahoana izy zany sy ny sisa sy ny sisa. Ny ahy zany raha ny lalana tsy tiako andehanana de eo amin'ny tunnel Ambanidia sy ny tunnel Ambohijatovo, satria mpanjanatany nanao azy obligé, parce que c'est io ny lalana sans justice ka tsy maintsy mandalo amin'io. Fa ny zavatra tontolo zany, expérience azo de manery ny fanjakana foibe, manery ny commune zay ipetrahany hitady source d'énergie. Izay source d'énergie zay tsy maintsy jerena hoe ahoana ny ahitantsika énergie amin'ny alalana coopération, amin'ny alalana financement, mba hialana amin'ny délestage anaovan'ny fiainan'olona andavanandro sady ampandehanana nyity téléphérique ty. Fa le izy zany nanao aller retour te tsika de tena pratique, rapide be, vetivety de tonga, vetivety de tonga amin'ny toerana tonga andehanana. Fa zay fotsiny no ça exige une politique énergique, na par le biais na coopération bilatérale io na coopération multilatérale, fa kosa en même temps sady énergie anaovana ny ijerena ny fiainan'olona andavanandro amin'ny délestage sy énergie fampidinana ny tsika tsy afaka miverina ntsony ry vahoaka malagasy. Efa vita ty, efa natao, de tsisy azony, tsisy azy akoatrany manatsara azy par expérience eto, akoatrany manamboatra azy miaraka ny tokony anamboarana azy. De zay zao, imagine fa eto Ankorondrano tsika zay vetivety miala avy ary amin'ny Ivanty la tsy ty de efa tonga, de jerena ao zany le tarif, de misy miteny any aloha fa voalohany tsy ah bonjour monsieur, ouais, ça va? Oui, ils sont calmes. Extraordinaire. De salamy tena zany efa tsy teknôlôjia zao zany. Salame. Teknôlôjia de zay le teknôlôjia zany de manao fampitahana zany tsika, misy olona miteny hoe tsy lafo be zany, de za tsy teny zavatra maro fa ohatrina ny produit, ohatrina ny taxi moto ohatra sahala amizany. Le question apetraka ke za tsy miteny hoe nanaovana an'ity de ho concurrent ny taxi be sy ny coopérative sy ny sisa na ho concurrent taxi moto, fa mijery fotsiny expérience ka resaka rapidité, resaka fialana amin'ny embouteillage. Averiko, obligé ny fanjakana hitady courant, hitady énergie amandivasana an'ity. De tsotsikevitra avy amiko de mijery koa nareo commune, satria raha za zao ny ao amin'ny commune de avadiko fananana propriété communale ty, de ny commune no manao azy, de mitady coopération décentralisée. Fa azo atao zany, misy ville anankiray ohatra any Corée du Sud, misy ville anankiray any Allemagne na any Japon zay tena fa matanjaka araka ny énergie zany, de iarahana miasa le izy, tombiary asa aminay sady hamoana ny délestage zahay no hampandeha ty transport par câble anay ty. Fa tena expérience extraordinaire zany le izy, de tsika zany tsy tonga de teny koa de atao inona, efa vita ty, tsy azontsika atao ninoninona siny, tsy azo ajanona fa vola be efa lany tamity. Sasany aza miteny hoe raha io trosa tsy maintsy aloha, de raha ahoana ny fomba handoavana an'le trosa raha tsy andehanatsika le izy? Ohatra zao ny expérience ny taxi be zay mandeha amy courant sasany sy ny taxi be ngeza be reny zao any andafy eny any ivelany mampiasa andreny. Fa inona kosa ny mesure d'accompagnement zany? Ahoana ny tsy hahafaty le coopérative malagasy, le coopérative madinika mba mivelona amin'ny alalan'izay transport urbain zay? Zay ny zavatra tokony hojerentsika ty zany, ka de expérience zay. Fa averiko foana, obligé manery ny fanjakana malagasy aiza moa tsika zao io zany embouteillage ao ambany io, embouteillage tena mafotaka. Daotsika izatra miaina anatina teknôlôjia, daotsika izao izatra ny positive ny zavatra vita sy amboarina eto amin'ity Madagasikara ty, fa any andro ray tantara ihany ny taranantsika hoe hay tsara le izy rehefa tena mirody, rehefa tena nahita énergie sy ny sisa sy ny sisa. Na zany mba mahafaly ahy aminazy ty, aleo bitsibitsiko hoe obligé ny fanjakana hitady courant, mitady énergie sady afaka ny délestage no afaka ny fahasahiranan'olona fatapahan-jiro no mandeha ny fiarian'ny malagasy. De zay zany ny zavatra tena piège ty ry mpitondra malagasy. Satria menatra antsika raha tsy mandeha aty mandavataona. Fa tsy maintsy ampandehanina ilay izy, tsy maintsy tadiavina ny énergie. Fa zao zao ny zavatra tsy fantatro hoe firy zao ny isan'ireto ry namana, sao dia mba fantanareo ny nombre, mety misy 100 na 50 na sahala am'zany. Ohatran'ny lahatra be ka tsy de vetivety de rava ny filaharana, ohatran'ny rapide be ihany le izy. Police, police. Ity zao tena mahita ny zavatra rehetra. Ary fa miverina amin'ny kianjan'ny Malakamo mandray zany. Ny kianjan'ny Malakamo. Tonga amin'ny station ity. Tameno, fraise, fraise. Fraise tameno zao tsika. Eto aloha mbola tsy midina zao an, fa avy ary raha ary zao vao midina. Io no Henri Fraise. Dia misy fotoana koa zany atao ny expérience mandeha amin'ny andro atoandro, fa aty moa alina dia mba jerevana ny antsoina hoe Antananarivo mirehitra ny jiro. Hita avy aty ambony aty zany le Antananarivo. Antananarivo. Mino aho zay fa mba tsy simba intsony le connexion, mba ahafahana manohy le vidéo zany mandra-pahatongavana any amin'ny trajet Antanimena. Eto station 3 zao Antanimena, tsika io ry Antanimena. Station io zany be olona fa le station tsy fantatry ny olona zao zany. Reto station intermédiaire de tsisy olona. Nefa raha tokony hoe zany tokony misy mandray koa ity. Misy mandray azy de hoe tsy milahatra be ny any amin'ny filaharana rehetra any. Zany aby reny expérience e. Za zao tsy nieritreritra an'izay de hoe maninona amin'ny station sasany tsisy olona. Tokony misy olona milahatra koa nefa ny olona zany tonga de zatra hoe any Anosy de any amin'ny La City. Zay mihitsy no tenenana. De mila ampahafantarina ny olona hoe manao communication kosa nareo tompon'le transport, le ministère sy ny sisa hoe zao daholo no azo akana azy, de zao daholo no azo ijanonana. Mety mahavaka embouteillage ihany ty rehefa tena opérationnel sy fonctionnel, rehefa tena mahita courant sika. Io zao tsika mandalo eto ambony Toyota. On va aller un peu plus haut. Appelle alors. Mahafinaritra be ry zareo. Fa mila ampiasaina ny zavatra saika amin'ny République taminy ny olona mpiasa azy. Dia ny zavatra tsikaritra koa dia ohatran'ny mahafinaritra le fandraisan'le le olona isaky ny station ary vazaha no mba maninona koa izy io moa zany raha tokony famoronana asa ange izy ity. Raha ny tokony ho izy zany tsy tokony le mpiasan'ny ministère intsony no miasa amin'ireto fa manao recrutement tanora vaovao tsika, mampanao formation dia misy asa vaovao miforona hoe zay mpiasan'ny téléphérique, zay mpiasan'ny transport par câble. Dia zany daholo soso-kevitra azo tenenina eto. Ah, le restaurant Saint-Tel. Io zany Saint-Tel ambony be matoa mandalo ambonin'ity Saint-Tel ity. Allô, zay zao mandeha téléphérique. Ohatran'ny olona avy any ira ankizy kely miteny zay zao mandeha téléphérique hoe za nanao tatitra any an-trano izy. Lasa aloha hôtel Saint-Tel Tanimena. Hôtel Spa Tanimena zao. Eto zao ny arrêt vao monta amin'ny lalana tany. Firy minitra moa tsika zay? Eo amin'ny samy 5 minutes. 4 minutes. 3 minutes zany ny sy ny sisa. Ity zany mety le embouteillage sy ny Zao kosa zao ny embouteillage be. Tena mety le izy. Mety le izy fa tsy mitaky politique énergétique. Mitaky source d'énergie ahafahana mihodina. Dia mba voasoratra anatin'ny tantaran'i Madagasikara nanomboka tamin'izao nisy ny téléphérique, ny transport par câble. Dia mba raha ny faniriana zao hoe ahitarina le izy dia atao mahenoka any Antananarivo fa atao ihany. Dia misy asa le saro-dalana le any ambony, dia misy ny lavitra be. Litosini zao tsy misy e. Raha araka ny eritreritra tokony asiana litosini. Mandeha mitosy any fa ny grave be koa ny embouteillage e. Ie. Dia mandeha ery Atsimondrano ery ino tetezana iny moa iny? Ampasika. Ampasika sy ny raha dia le iray ery atsimo. Dia misy bouchon be ao dia manao ialana amin'ilay bouchon dia mandeha dia. Tu vas boucher ma dent. Zao zao mila famantarana ny olona hoe firy ny zakan'ity, firy kilao. Olona marobe tsy mihodina ao dia mba tokony miketriketroka ndray tsy aminao. Mbola tsisy olona ndray ato niditra. Vita zany izy ity dia raha ohatra Ah, tompoko. Ho any Anosy? Ho any Anosy dia maka ilay cabine ery ampita ery azafady tompoko fa raha tonga any Anosy tsy miverina intsony e. Ah, tsy miverina intsony mazava. Zay ny farany. Efa nahazo Tsy miverina intsony tara. Tsisy miverina intsony fa tonga dia afaka miamana any. Efa ny farany. Ah, any Anosy ka. Any Anosy. Oui. Any Anosy mihitsy ka. Nareo tsara tsara be le fandraisana de tohizo any tsika gasy zay misy fotoana koa de tsara be mamboly de ok. Tsara le fomba firesaka nanao amin'ny. Mankasitraka anao. Zay zany. Ary tokony rehetra tokony hisy tokony misy zay départ à l'américaine izy zay. Ary mahay mozika teo ambony ity zany fa mozika avy aiza zany ianao teo ambony ity zany? Le orana tsy hely. Afaka mandeha ve zany amin'ny orana? Tsika rehetra. Light la India, India light. Vetivety le 5 minutes fotsiny dia efa tonga. Averiko farany e. Ilaina ny zavatra zala rehetra, ilaina ny fivoarana, ilaina ny évolution, fa tsy maintsy mitady politique énergétique ao dia mitady coopération énergétique antsika. Averiko indray le soso-kevitrako teo, mila raisin'ny commune tanana ity zavatra ity. Amin'ny maha collectivité territoriale décentralisée d'accueil azy zany izy no mandray azy ety dia manao coopération amin'ny misy commune ohatra hoe na any any Corée du Sud na ny any Japon reo matanjaka, Allemagne koa zao matanjaka ara ara énergie, sahala amizay ny frantsay moa tsy maintsy eo satria projet niarahana tamin'ny frantsay izy ity, hitantsika fa misy mpiasa frantsay maro, dia averiko indray hoe asa ho an'ny tanora ity. Dia tokony misy tanora hofanina zany dia ampanaovina formation mahakasika azy. Dia ny zavatra mahafaly ahy zany ry vahoaka malagasy dia obligé ny fanjakana hitady source d'énergie sady hiadiana amin'ny délestage hanaovany fiainan'olona andavanandro amin'ilay herinaratra sy hampandehanana an'ity. Fa ity zany tsy azontsika sakanina intsony fa vita izy io, projet efa mandeha dia ny hanatsarana azy sy ny fitadiavana an'izay herinaratra izay, ny source d'énergie sy ny coopération énergétique sy ny politique énergétique no izay no tokony ataontsika. Fa dia mankasitraka antsika fa ilay vidéo iray tamin'ny voalohany izany tapaka izy teo iny noho ny resaka réseau dia namerina vidéo mba hampahafantarana ny vahoaka malagasy hoe inona le izy, inona no tokony atao, inona no zavatra tokony azo soso-kevitra azo omena ho an'ny fanjakana malagasy zany fa dia tonga soa ny téléphérique dia atao ampiasana amin'izay mampety azy dia miantso antsika mba samy mandeha amin'ireto mba hampiroborobo azy araka ny teneniko io hoe zay dia efa tonga sahady zay zay dia efa tonga sahady tonga aty amin'ny terminus station Ona eto Anosy ka dia zay e. Mbola tsy tapahana aloha ny vidéo fa zao ny zao ny.